انزل يا الروح القدوس وباركنا يا رب اسمك يسوع. الروح انزل. Saint Esprit, maintenant remplis-nous de toi. Remplis-nous de ta vie. Viens nous faire un nom masse, Nizai Yanou. Attends, viens pour qu'il y ait un nom, Zai. André Mantro, mais souffle n'a pas mis un tsar, Zai. André Mantro, t'es là, Zai, on peut créer ton âme, Zoma Renzo. Amen, Naran Zesu. Amen, amen, amen. Vous savez, on peut rester ici pendant un an. Ama Christiana tsika de afaka mivavaka sy mifadihana mandritra ny heritaona sika. Tena zava-dehibe izany mivavaka izany. Sangy. Mais il a maintenant tcharkouch. Vous comprenez ce que j'ai dit? Azanareo ve niteniko teo? Mila mietsiketsika, manao zavatra sy mankato isika. Ny tenin'Andriamanitra dia miteny amintsika hoe mandeha any. Il dit pas ça aux storpa là aux pasteurs hein aux anciens. Tsy ho an'ny zokiolona ihany lazanzany fa ho an'ny kristianina tsirairay avy. Mandeha any ary toriny vaovao mahafaly. Mifandrindran-dalana tanteraka ny finoana sy ny fanekena. Mila manokana fotoana isika. Tsy ampiny hoe voarindrako ny fandaram-potoana hanaovako fitoriana amin'ny vaovao mahafaly mandritra n'ity fialatsasatra ity. Fa mila manokana fotoana isika na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona amin'ny fanompoana izaona izao. Ils étaient obéissants. Na eo amin'ny asantsika, eo amin'ny manodidina antsika. Et ils étaient prêts. Saïd Oujibou, dia teratany marokanina, teraka tao amin'ny fianakaviana Silamo, pastera mpitory ny vaovao mahafaly mandendeha izy, ao amin'ny tanàna atao hoe Evry, ao Paris izy no mipetraka, miaraka amin'ny Fatima Vadiny sy ny zanany roa. Mitety any La Frantsa mizara ny zava-mitranga teo amin'ny fiainany sy ny antom-pisiny izy. Ce qui me fait vivre véritablement, c'est la personne du Christ. Ny tena ampivelomako de ny tenan'i Kristy. Amiko dia fitiavan-tena ny tsy fizaran'izany hery lehibe izany, izany fitiavan'izany, izany zavatra sosarobidy izany, izay mahory an'izao tontolo izao amin'ny vaninandro iainantsika. Manoloana an'ireo tanora misedra olana maro, ny tena heriko dia ny hahafahako mitory ny Kristy. Tsy hoe amin'ny kafanam-po be fotsiny, fa mizara ny finoako ao anatin'ny fitiavana sy ny fahalalana tanteraka. Ary afaka manazava marina hoe iza moa Jesosy? Maro ny mandika vilana ny hevitry ny teny hoe kristianisma sy Jesosy. Nefa Jesosy no tena lalana. Izy ny tena lalana fa tsy hoe anankiray amin'ny lalana ihany. Izy koa no tena fahamarinana, tsy hoe iray amin'ny fahamarinana ihany. Ary izy indrindra indrindra ny tena fiainana. Ary n'iza n'iza mila fiainana io dia omen'Andriamanitra azy izany. Tsy lamo mafana fo ianao taloha kanefa lasa kristianina. Ahoana na tonga an'izany? Tikarokaroka amin'Andriamanitra aho hatramin'ny fonokely ary dia nafana fo amin'ny finoako azy dia nahatsapa fahabangana lalina lehibe satria nanana ilay firaisam-po amin'Andriamanitra aho nefa tsy tsapako mihitsy izany tao anatin'ny finoako. Misy fantaniana mipetraka amiko foana momba fanavotana hoe inona anao arin'ny fahafatesana? Na manazava amiko aza ny ray aman-dreniko ny momba ny afobe sy ny paradisa. Ny ambetenin'izy ireo dia hoe Andriamanitra irery ihany mahalala an'izany. Nefa izaho koa mba te halala sy te akatoko mandritra ny fahavelomako. Donc tout petit, c'est des questions essentielles sont venues à moi. Et j'ai commencé à faire mes propres. Mbola kely aho dia efa nanomboka nanao fikaroana samirery ary tamin'ny tranganjavatra vitsivitsy nampalahelo teo amin'ny tanàna misy anay dia tsy nahalala fa tsy ny herisetra ao an-tokantrano dia entina any ivelany ny herisetra ary ny herisetra azo any ivelany entina ao an-trano. Nifandihitra tamin'ny fianakaviana iray aho ary nahiditra hôpitaly ny reniko tamin'izany. Taorian'izany dia nisy frantsay mipetraka tao amboninay ary tsy fantatra iakory niditra tao aminay nanao hoe aleo aloha ary tezainay any aminay ny zandrinareo. Izany nahitako frantsay voalohany andondombaravarana tao aminay dia niandry ny zandrinay izy ireo ary tena tianay tokoa. Izay moa nanao football ary dia izy ireo no niandry ny zandrinay sy tena tianay tokoa. Rehefa nivoaka ny hôpitaly ny reniko toy n'ilay korotana dia nahandro kosikosy izy ary natery ny tany ambony mba ho fisaorana azy ireo. Ry zareo koa namboatra mofomamy dia natery ny nidina tany aminay. Tatỳ aoriana dia ny evanjely mihitsy ny nidina.
En tout cas, on a trouvé un évangile. Arakzan de azoato ka fanahita evangely tokoa izay. De découvrir subitement. Tapoka nalalana ifanjoko vava Fatima tamin'ny fifandraisana tamin'izy ireo de hoa avy nanapa-kevitra anaradian'i Jesus Christy. Venez de se convertir à Jésus-Christ. Oui, là, je meurs. Une catastrophe. Lozabe, orohorontany, tsunami nitranga tamin'ny fianakavianay. Nandao ny atokom-pivavahana lehibe indrindra mba ho tonga kristiana. Ohatrany hoe niala tao anaty fiara Rolls Royce ianao mba hiditra anaty deux chevaux. Ndreniko, te ho lasa frantsay ve ianao? Te iray fomba amin'izy ireo? Ahilikiliny ihany ianao? Sa te hihinana fehikisoa kosa? Fehikisoa ve dia hamadihanao ny firenenao? Mamenatra anao angany ny poiranao? Sa te hiova fotsy hoditra? Tu devais devenir une blanche, hein? Excédée. Ça te n'attends pas de souffrir, ni fnuna isayom ni anabafio. Jésus fiena, isun rivta ni anani anabafio. Oui, stam naywe. Va wokatsmana piasik. De nambaran tam naytem tatara ni on baibul. De tsapatku nfahamarina zan. Ça, c'était vrai. Il y avait une transformation à l'intérieur. Nous suivons notre terre quand tu couvres ta honte. Ils ont n'abîmé pas ta mfnuko. Rislatis. Tu regardes une tête nako. Sans qu'il n'y ait pharisien d'art à martyrer dans les murs d'un baibouli. Une tête n'enremant. Mais pas nous avons mis à rapana. Jésus n'a pas une nouvelle fille. Ils arrivent Jésus. Pour moi, il était prophète, un nabi. Wa de pamnany irak tsy misy zanak'andriamanitra velively izy nefa niteny tamiko ranabavy hoe toy ny ondro mandrery isika tsy misy mpiandry ary io mpia io de jesosy de lasa mitsikilo nataony anabaviky tany am-piangonany donc moi je suis allé espionner ma sœur à l'église quand je suis arrivé dans l'église. Quand j'ai vu tous ces rehefa nahita ireo kristianina nanira tao am-piangonana ireo tonkira vetesiny mipolo loatra avy any anatin'izy ireo de tena hita fa marina tokoa. Ce qu'ils priaient venait véritablement du plus profond. Ny vavaka ataon'izy ireo de tena avy any am-po ka mampiteny rery hoe izy ireo no tena silamo tena manaiky marina mihitsy ry zareo. Ils sont vraiment soumis. Ils ne se jugent pas. Ils ne se tsy mifampitsaratsara izy ary mifankatia marina tokoa. C'est vraiment. C'est la première fois que je reçois. Voloan teo amin'ny fianako no natsapako izany fitiavana izany teto Frantsa. La première fois qu'on m'a dit. Sambany ambany fitiavana teto Frantsa ary tao am-piangonana ny sehony izany. J'ai été touché par leur amour. Nainona ny fandraisany sy ny fahatsorapony izy ireo. Par leur sincérité. Je dois dire que j'ai été vraiment. Lazaiky marina tokoa fa tena talantsana tamin'ny endriky Kristy aho tamin'ny fitiavany. Nanohona ny foko ny endriky ny azy fijaliana, ny fangiry firiny. Teo natsapako hoe hatraizany nandraisan'io lehilahy io an-tanana ny fahotako. Ny mangalatra ny mandainga mamitaka de aiky daholo izany. Kanefa no nitsapako fa rehefa manota aho dia izao mihitsy ny mampitondra fahaisana azy mivantana dia niova tanteraka amin'ny fiainako sy ny fijeriko an'i Kristy ary ny lalàna kristiana. Natsapa fa tena bitika aho dia niraisikio mpamonjy teo amin'ny fiainako Jesosy. Cette haine, cette rage. Fakalana, ny fanoherana tao anatiko, dia niena tsikelikely. Petit à petit, commençait à s'estomper. Et là, j'ai pris. Dia niraisiko ity baiboly nomeny olona ity, dia lasa niverina tany an-trano ny vavaka. Et je suis retourné à la maison. Cette Bible, je l'aimais, cette Bible. Dia natiako ity baiboly ity, ary novakiko. Nampafantariny aho ny ao am-poko sy ny momba ny fiainako. Elle me révélait l'état de ma vie. Je la lisais en cachette chaque soir. Et soudain, ma mère. Namaka azy miafina ho isan-kariva ary tampoka ny natratrarany reniko aho tsipadolaka ny tany. Mpamadika, mpamitaka, itsikilo ny nandefasana anao tany am-piangonana kanefa ianao indray ny lasa kristiana. Pour un musulman qui se convertit. Fantatsika fa famonoana ho faty no sazy ambony indrindra mpiarina amin'ny silamo mivadika amin'ny finoana. La peine capitale, c'est la peine de mort. Et c'est vrai qu'un musulman. Raisina isan'ny fianakaviana na ny fikambanana intsony ny silamo iray lasa kristiana. Manala ny tenany avy hatrany tsy ho anatin'ny fikambanan'ny olona iray miala amin'ny finoana. Ary rehefa tsy ho anatin'ny fikambanana intsony ianao dia indrisy fa toy ny tsy misy. Io ny sehon'ny fandevy levena ara-tsaina ary mampalahelo dia ara-batana mihitsy aza ho an'ny firenena mampihatra ny sariary lalàna silamo. Tsara vitana fa ty Frantsa nefa mandra-pahoviana
Mais jusqu'à quand? Malheureusement, cette apostasie, elle existe. Indrisy efa nisy ny fitsipahana izay aratsaina, nanomboka tsapa ny fifandroizan'ny toejavatra roa. Voilika, voaopy, satria ny voafinoana. Parce qu'on a changé de religion. On accepte que des occidentaux et en contraire. Nous lazaina taminay fa maro ireo teratany eropeana nivadika ho silamo ary mahazo tehaka amin'ny refidrefitra. Nefa tsipahana raha silamo iray no lasa kristiana. Aiza ny fahalalahana ara-pivavahana amin'izany? Ary amin'izao fotoana izao, aiza ny zon'olombelona? Ny fahafahana amin'ny safidy malalaka maneho hevitra? Aiza izany ankehitriny vao hitsakitsaka izany? Narainay Saïda nitety faritra nitorin'ny filazantsara tao Strasbourg, tanàna atsinana ny Frantsa. Tao amin'ny fiangonana protestanta teo anatrehan'ny mpifindramonina no nitoriny an'i Kristy. Niresaka momba ny Joan Batista mpaminany sy mpisavalalana izy. Nanatona ny Joan Batista Jesosy ary nangavy taminy ataovy batemy a. Fa nandama avy Joan Batista sady niteny hoe tsia, tsy izao no mila ataonao batemy fa tsy ianao velively ny tokony hanaovana izany. Est-ce qu'il a besoin du baptême, Jésus? Tena mila atao batemy ve Jesosy? Pourquoi Jésus veut se faire baptiser? Dans cette eau où les gens viennent se faire baptiser. Ny olona tonga atao batemy amin'io rano dia saika ny mpidoroko, ny mpandoro fiara, ny mpangalatra gagila, ny olona mpanankarena izay mihevitra ny tena no tonga lafatra. Saingy miaiky ny heloka sy ny fitsarana avokoa fa saingy te haka ny fomba ny olombelona Jesosy. Mais qui sont convaincus de péché, de justice et de jugement. Et Jésus veut s'identifier à l'homme. Et Jean le Baptiste. Dia nanao batemy azy Joan Batista. Teo dia nisokatra ny lanitra. Efa ela tokoa no niataka tamin'ny fomba ny tany Andriamanitra. Efa ela tokoa angamba Andriamanitra ny tsy mba niaraka taminao intsony. Mihevitra ianao fa nandao izy. Tsy nandao nao vina nao vina izy. Le ciel il a toujours été ouvert, mais t'as jamais véritablement ouvert ton cœur. T'es jamais rentré dans cette intimité. Fa ianao tsy nanokatra tanteraka ny fonao. Ianao mihitsy tsy nanana fifandraisana manokana taminy. Tsy tafiditra tamin'ny fiderana tanteraka niaraka taminy ianao. Raha ny teny Andriamanitra, dinona no lazainy voalohany, itiny zanako malalako izay akasitrahako indrindra. Ianao koa anio zanany malalany izay akasitrahany indrindra. En qui il met toute son affection. Il y a quelque chose à pardonner. Il y a quelque chose à l'intérieur qui est là, qui vous tient. Il y a quelque chose qui n'a jamais été confessé. Alléluia, merci parce que tu l'as dit particulièrement ce soir. Bismi qui est sous al-Masih. Amin, amin. Araka ny fijerinao, ahoana ny tokony ho fomba fijerin'ny kristianina manoloana ny silamo? Ahoana ny irosoana amin'ny fifampiresahana eo amin'ny kristianina sy ny silamo? Pour moi, les chrétiens ont malheureusement peur. Ny zavatra mampalahelo dia matahotra ny kristianina. Ny fomba fijerin'ny fakahatsary sy ny fahitalavitra no ahitan'ny kristianina ny silamo. Tena fandriko ny hoe ny kristianina manomboka izao dia tsy mihevitra intsony ny silamo mpampiororo sy mpandany diso tafahoatra. Resy lahatra amin'ny zavatra iray aho dia ny fitiavan'i Jesosy ny Arabo. Manana fomitepo hoan'ny silamo koa Andriamanitra. Angamba koa azy ho an'ny mpampiororo tsirairay na ireny lazaina hoe bevolombavy ireny satria tena nisy ny bevolombavy. Fa i Saoly ny Tarsa ohatra dia mpiandany tafahoatra natanjaka saingy hain'i Jesosy ny kasikasy teny an-dalan'ny Damasy. Et simplement pour vous dire qu'aujourd'hui, de nombreux terroristes, islamistes... Amin'izao fotoana izao, maro ireo mpampiroro silamo maneran-tany no voakasika ny fitiavan'i Jesosy amin'ny fomba mahagaga. Tiany Jesosy ary raisiny ho zava-dehibe ny olona. Any kristianina dia mila manafoana ao aminy ireo fitsarana ivelany rehetra izay mety ho sakatsakana sy volovolena ao an-tsaina. Mila hitodika indray amin'ny baiboly ny masontsika izay milaza amintsika hoe tiavy ny fahavalonareo, mivavaha ho an'izay manozina anareo ary manaova soa an'izay manaratsy anareo. Mora amin'izao fotoana izao no mitiany olona efa tiany fa Andriamanitra mangataka ambonin'izany. Ho an'ny kristianina tsirairay dia mangataka izy ny itiavantsika ireo olona tsy tiantsika sy ireo tsaraintsika indrindraindrindra amin'izao fotoana izao dia ny silamo. Tia azy ireo Jesosy ary izao koa dia tena tia azy ireo amin'ny foko manontolo, fianakaviako, fireneko. Mila fantatsika izany, mila miaina ny zavatra iainany sika. Vous croyez pas qu'ils sont victimes? Vous croyez pas qu'ils sont...
Ianareo tsy mahatsapa fa lasibatra ny fiheverana politika izay mangeja azy mitondra azy any amin'ny aizina izy ireo amin'izao fotoana izao. Mila ny kristy koa ny silamo. Nefa izy ary mahery fo hijoro ka hitondra amin'izy ireo ny herin'ny teniny filazantsara afao ny tahotra satria tena fitiavana ihany manafoana ny tahotra ny aia sy ny fiheveran-diso. L'amour parfait, seul l'amour parfait bannit la peur, la crainte, les préjugés. Oui, alors vous attendez. Il en caresse, papa il va aller chercher. On va te servir. Il est bon de sauter. Fatima dia algérienne, tamin'ny taona 1957 arrivo izay nivady. Ny rahavaviko Fatima nampifankalalanay. Je suis née, c'est vrai, dans une famille musulmane. On m'enseignait les préceptes. Izao dia notezaina tao amin'ny fianakaviana musulmane ary nampianarina silamo. Tena tsy nisarika ahy mihitsy anefa izany. Rehefa namaky ny evanjely aho dia nanaitra ahy mihitsy ny fiainan'i Jesosy. Indrindrindrindra tamin'izy ny teny hoe makanesa ty amiko ianareo izay mavesatretana fa izao anome anareo fitsaharana sy tamin'izy ny teny hoe tsy tonga ho an'ny sambatra ao fa ho an'ny malahelo ary izao dia tao anatin'ny alahelo mihitsy ary tena tsy afa-po mihitsy tamin'ny fiainako ary marary ny fanahiko. Izay no nahatonga iteny hoe tena izy mihitsy no mety amiko. Izay no tena nanapahako hevitra ny andray an'i Jesosy teo amin'ny fiainako. C'est pour ça que j'ai décidé d'accepter Jésus dans ma vie. Ankehitriny dia maro amin'ireo vehivavy silamo izay mivavaka ary manao asa fanompoana mba ho akaiky kokoa an'Andriamanitra indray androany. Ny tena tiako ampitaina amin'izy ireo dia ny hoe maty ho azy ireo koa i Jesosy Kristy. Nanolotra ny ainy teo amboan'ny hazo fijaliana izy, nandatsaka ny rany ho fanadiovana fahotan'izy ireo ary afaka miavana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy izy ireo. Tsy misy afa-tsy Jesosy mpanelanelana natokana amin'Andriamanitra sy ny olombelona. Andriamanitra dia fitiavana. Milaza aminareo ary vehivavy, tia anareo loatra Andriamanitra ka ny zava-tsarobidy indrindra teo aminy no nomeny anareo. Jesosy Kristy maty teo amin'ny hazo fijaliana mba ho anareo. Tao amin'ny fiangonana batista tao Strasbourg no nanoizan'i Saïd sy Fatima ny fitoriana ny afatry Kristy. Je vois véritablement l'église comme ça. Ny fomba fijeriky ny fiangonana dia izao. Araka ny fatohantsika amin'ny Kristy sy ny hidirantsika bebe kokoa ao amin'i Jesosy ny tena isian'ny firaisana ao amin'ny fiangonana. Satria tsy misy afa-tsy tanjona iray ihany ny tanjon'ny fiangonana dia ny hamonjy ny fanahy amin'ny fahaverezana. Tsy afaka manao toy ny teolojia amin'ny fanavahana isika ka hanao hoe masiny ty rindriny ity na ko hoe masina ny kristiana. Amin'ny farany ny olona any ivelany dia tsy azo ny vaovao mahafaly mihitsy. Nafatin'ny fiangonana tany aminay tany Afrika avaratra dia noho ireo ady saritaka. Mila misokatra amin'ny hafa isika. Raha mitokatokana isika dia tsy afa-miaina tanteraka ary mety ho faty mihitsy aza. On s'étrangle, on s'étouffe et on finit par s'éteindre. Dieu s'est manifesté. Niseho tamintsika Andriamanitra ho tonga nofo izy ary ny antsontsika mba hiaina toy ny zanak'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Tonga andravany sakatsakana rehetra ara-piarahamonina na ara-pivavahana izy. Tena velona tokoa Jesosy. Ivoaky ity fiangonana ity tsika izao marain' izao. Iova amin'izay ny fomba fijerintsika ireny silamo ireny. Ho fenoany fitiavana isika an'io. Ho foanan'i Jesosy ny fitsaran-diso. Mbola betsaka ny Ismina, Fatia, Sadia, Fatima any velany any. Nefa iza no hitondra izany afatra izany amin'izy ireo? Iza no sa hitondra ny afatra amin'izy ireo raha tsy misy anareo? Dia tsy afaka manao na inona na inona izay. Ce que j'aimerais tant c'est que chaque zavatra tena iriko indrindra dia mahita fianakaviana kristianina tsirairay avy manasa namana fifandraisana fianakaviana silamo iray. And
mandritra ny dian'ny tany Torkia ny 28 novambra ka hatramin'ny 1 desambra 2020 rovolana stapany taorin'ny fianakianana amin'ny vaivay nataon'ny peninsula maneratany kabary nataon'ny taora Tisbonne dia nanatitra ny olona ny papa Benoît Fahaenambinyfolo ny alakamisy 30 novambra 2020 niara-ny vavaka tamin'ny Mustapha Alargritsy izy mpisorombe silamo tao Istanbul nitodika tany Lameka tao amin'ny moskee manga. Le fait qu'il ait fait ce geste-là, c'était important. Iny fihetsika iny dia tena zava-dehibe tokoa ho an'ny fikambanam-ben'ny Islam. Izao dia Islam mafana fo ary tena betsaka ny zavan'iseho taona vitsivitsy lasa izay nanamarika ny fikambanam-ben'ny Islam. Tena nampalahelo mihitsy ny toejavatra toy izany. Mais je me dis si je nefa ni teny tamin'ny tenako hoe raha tsy izao mihitsy no mandray andraikitra miaraka amin'ny Islam amin'ny Jiosy sy ny kristianina mba hanao izay ampirain'ny fivavahana hampita ny fandriam-pahalemana ny firalahiana ny fahaiza-miaina toy ny rano indray mitete ihany no mety ho vitako kanefa soa fa maro sika no afaka manao izany. Noho izay finiavana te ampifanatona ny antokom-pivavahana izay indrindra no nandraisan'ny faridahanjara amin'ny fepetra feno fahasahiana ny fiarabeny fifankatiavana Jiosy sy Lamo mpitarika fivavahana Jiosy iray atao hoe Michel Serfati avy ao Ris Orangis any Frantsa no niara-niasa tamin'ny fifankatiavana Jiosy sy Lamo nametraka nanomboka tamin'ny taona 5 sy 8 ny fitsangatsangana ara-pirarahiana mandritry ny 5 herinandro dia misy tanora Jiosy sy Lamo miaraka amin'ny fiarabe iray mitety tanàna 70 mahery any Frantsa indrindra any amin'ny faritra izay tsy milamindamina. Ce qui était important pour nous, c'était d'abord. Tena zava-dehibe taminay dia ny nahafahanay mampiseho tamin'ireo manodidina anay hoe afaka dinganina ny fefy tsy hahafahana mifandray amin'ny olona tsy mitovy aminay, tsy mitovy kolontsaina aminay. Nanetry tena hitovy amin'izy ireo aho, niezaka niara-niaina tamin'izy ireo aho, nanantona azy rehefa mipetraka amin'ny tany izy dia mipetraka amin'ny tany koa aho. Rehefa manome tanana miarahapy ary manakadresaka aminy na dia misy aza ny sakana amin'ny voalohany dia hitanao hoe tena afaka miaino tsara izy indrindra rehefa avy miresaka iny izy dia miova mihitsy ny fomba fijeriny ianao satria ianao Jiosy satria ianao tsy mitovy aminy satria efa manana sary raky tapisaka ao an-tsainy sy ny fitsarana ivelan'ny mombanao koa izy. Il est certain que tout marina tokoa aloha fa ny zava-drehetra niseho eran-tany izay miseho amin'izao fotoana izao indrindraindrindra tamin'ny firenena arabo sy taorinan'ireny faharaikambinyfolo septambra iny dia nahatonga ny fianakaviana sasany a hipiripirina ny andraikitra ny maharay aman-dreny azy aminay nefa ny fitaizana dia tena zava-dehibe mihitsy izahay ao amin'ny fianakaviana Jiosy Lamo dia miady mafy amin'ireny sary raiky tapisaka amin'ny andaniny sy ny ankilan'ireny izay mitera-doza tamin'ny andaniny avy. Raisiko ohatra ny tany Evry nandatsy ny tiresaka tamin'ny mpitondra fivavahana Jiosy ireo tanora silamo tamin'ny voalohany satria io no izy ireo tsy te iresaka amin'ny Jiosy. Marina fa tena mafy tokoa ny mahazo fitenenana toy ny hoe izaho tsy iresaka satria mpitondra fivavahana Jiosy no mitady iresaka tamin'ry zareo dia nizakazaka nanatona ireo tanory ireo aho izay tsy nalala mihitsy hoe izaho any aka silamo dia notenainy kory zareo hoe avy ary lazao ahy silamo ny antony tsy hitiavanareo Jiosy ary maninona ianareo ny tsy te hiresaka aminy. Nanahitra azy ireo tokoa izany satria nijery ahy izy zareo sady nanao hoe hay ve ianao silamo e, dia hoy aho hoe ie silamo ao antsy te hiresaka aminao koa izahay. Niafina nysaritava mory zareo nefa naharitra fotoana elela dia mivoaka tsikelikely avy any anaty lavatrany tany ry zareo. Feno fiahiahiana be ry zareo teo am-boalohany kanefa naharitra adiny roa sasany no niarahany tamin'ilay mpitondra fivavahana Jiosy sy taminay izay Jiosy sy silamo avokoa. Thank you.
Je pense que la méconnaissance de l'autre, à mon avis, et donc les araka ny eritreritro dia satria tsy mifankahafantatra ny tsirairay ary ny sarraiky tapisaka nandritra ny fivoaran'ny fotoana no nahatonga izany fahatahorana iray izany. On fait que il y a une peur de l'autre. De telles initiatives me font dire. Ni fanandraisana andraikitra toy izany no mahatonga iteny hoe manomboka ny vapotoana fiandrasana sy fanantenan'ny mesia isika izao. Ary ny fahitany mpisorona jiosy momba izany dia mampibaribary. Fa amin'io fotoana io, Andriamanitra dia mamerina ny fonjanaka ho amin'ny ray. Je ne suis plus un enfant, mais quand je rencontre un enfant, quand je fais le voyage avec un jeune maghrébin de n'importe quel. Tsy ankizy intsony aho, nefa raha mifanena amin'ny ankizy aho, rehefa mitsangatsangana miaraka amin'ny tanora arabo iray avy any amin'ny faritra iva, mifanena tampoko ary manaraka azy mankany Pologne na Auschwitz na any Varsovie, dia miaina io faminaniana io aho, ny fionan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Fait se rencontrer des parents et des enfants. Toy ny ray izay mitondra zavatra ho anjanany aho ary ny fomba jiosy rehefa mampita soatoavina amin'ny zanany ny ray dia raisina ho toy ny mpampianatra. Mankahery ahy sy milaza amiko izany hoe tonga amin'ny fanantenana. Une valeur. Et cela, quelque part, me conforte et me dit. Ho maro ny androm-pifaliana iainantsika any aoriana any. Nous aurons de meilleurs jours. De plus en plus dans l'avenir. Ny tenin'Andriamanitra iainantsika mandritra ity volana ity dia amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 7:10 andinin'ny 5:40 ka hatramin'ny 5:30 ny lahateniny Paoly apôstôly tamin'ny Atenianina. Satria raha nandalo aho ka mijery ny zavatra hivavahanareo dia nahita hôtely anankiray misy izao soratra izao ho an'ilay Andriamanitra tsy fantatra koa izay hivavahanareo izay nefa tsy fantatrareo no toriko aminareo. Amin'ity volana ity dia andeha hivavaka mba ho sahy hifampiresaka ampahamarinana amin'ny rehetra isika. Yes.